Dia faly hatrany izay mandroso ao an-tokantranonao amin'ny alalan'ny fandaharana météo, dia manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompovavy. Somary nangatsiaka kely sy reraka teto amin'ny faritry ny afovoan-tany androany ary hitohy hatramin'ny rahampitso izany. Izany hoe hisy fidinana ny maripana. Manomboka amin'ny zoma kosa vao hisy fiakarana izany eto amin'ny faritry ny afovoan-tany. Tsara ihany koa ny manamarika dieny izao fa hahazo orana amin'ny fiafaran'ny herinandro ny faritra Analamanga, Atsinanana ary ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Ho mafimafy ihany koa ny rivotra ny amin'ny morontsiraka rehetra eto amin'ny Nosintsika, izany hoe morontsiraka atsinanana sy ny morontsiraka andrefana. Ho amin'ny rahampitso manokana izao dia ho avoavo ny onja ary ahiana ny amin'ny fiavian'ny alon-drano ny amin'iny morontsiraka atsinanana iny. Tahaka izay koa ny morontsiraka manomboka eto Amborombe ary mipaka hatrany amin'iny Cap Sainte Marie, izany hoe marimarina koa any Taolagnaro, ka mila fitandremana ny mpampiasa ranomasina ny amin'izany faritra izany. Ho amin'ny rahampitso maraina ary aloha e, ny faritra Sava sy Analanjirofo dia hisitraka orana malefaka. Haka endrika tandrifin-drahona kosa izany ny aty amin'ny faritr'i Nosy Be Sambirano aty. Andrahona ny andro ny amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo fa hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Raha ao amin'ny rahampitso tolakandro indray dia mbola hitohy ny orana tandrifin-drahona, indrindra indrindra hiseho izany amin'ny takariva sy ny amin'ny alina ny aty amin'ny faritra Nosy Be sy Sambirano aty. Hanorana malefaka kosa ny distrikan'i Antalaha sy Maroantsetra fa hibaliaka be ny masoandro na hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Araka ny efa voalaza teny am-piandohana dia misy fidinany ny maripana vao vinavina aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ny amin'ny faritra sisa kosa dia tsy dia mihetsika firy. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 8 hatramin'ny 12 degré celsius ny aty amin'ny atitany iray manontolo aty. Ny morontsiraka atsinanana dia eo ho eo amin'ny 19 hatramin'ny 20 degré celsius eo avokoa. Ny amin'iny morontsiraka andrefana iny indray dia 18 hatramin'ny 23 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana raha hojerentsika fohy ny amin'izany dia 37 degré celsius no midanika indrindra ho any amin'ny faritra Antsohihy iny. Dia aleo sy teny fohy ny mety ho toetry ny andro amin'ireto firenena sy nosy vitsivitsy ivelan'i Madagasikara ireto. Dia hifandimby ary ny rahona sy masoandro raha ao amin'ny rahampitso any Paris, Milan, Johannesburg. Hanorana malefaka kosa ao Nairobi ao fa ny faritr'i Bangkok dia hanorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka. Dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho amin'ny rahampitso na dia mety ho arahana orana malefaka ary izany indraindray ny any amin'iny faritr'i Comores iny. Hanorana tandrifin-drahona kosa ao Maurice sy Seychelles. Hibaliaka be mihitsy ingahy Bemasoandro ny any amin'ny faritr'i La Réunion any. Dia maro ny vaovao fanampiny mety ho azonao raha mitsidika ny pejy Facebook-n'ny Météo Madagascar ianao ka manasa anao hitsidika izany. Izahay kosa manome fotoana ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.